fampodiana ho amin'ny tany, fampodiana ho amin'ny tany. Io no lohahevitra hodiniantsika manasanao ampitiavana. Ambifaliana mandrakariva ry mpiara-midinika namana no hiarabako anao amin'ny lalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Miaraba anao satria tsy maty foamanaina, afaka miaraka amin'ny lalan'ity fandaharana ity. Andefa no fahofantanana isika tompoko. Hivavaka resika ankehitriny raha nomboka izany dinidinika izany. Rainay eo izay eny an-danitra, misaotra anao indray izahay no izao maraina vaovao izao. Afaka hiaraka hianatra, handinika ny teninao. Amelany heloka sy ny tsy fahatanterahanay, ary tomoera ny amponay amin'ny alalan'ny fanena masina ka hitary dalana anay, ampianatra anay izao teninao izao. Ka ny teninao izay hotoninany dia mba ananana hery sy fahirizana hitrena izao tontolo andro izao. Amin'ny anaran'i Jesosy nangatana izany vavaka izany. Amen. Andeha ny andinina tao tadina no anomboantsika izao dinika ifanaovantsika izao. Ao amin'ny Zakaria 7 ka ny andininy 12. Zakaria 7 ka ny andininy 12 manao hoe: miverena ho amin'ny fiarovana mafy ianareo mpifatotra manana ny fanantenana. Anio no amboarako hoe hanonitra roahiny ho anao. Tsy ho ela dia ho tanterahin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika izany toe-javatra izany. Ny anjarantsika dia izao: toe-tehirizo ny fanantenana ao anatinao. Fampodiana ho amin'ny tany. Nandrindry ny fahababoana tany Babilôna dia tsy fanaramana mahonena ihany no niainan'ireto vahoakan'Andriamanitra ireto, ny tsy fananan-tany zany. Fahitan'izy ireo tamin'izany koa mantsy fa ny teny fikasana mikasika ny fifandraisan'Andriamanitra na dia notanterana tamin'ny alalan'ny fampanantenana aza dia tsy niangana tamin'ny fitoeran'izy ireo tao amin'ilay tany no nahavoafetrany izany. Fa rehefa niaiky ny fahotany sy ny bebaka sy ny tady an' Jehova izy ireo dia notanterahan'Andriamanitra indray ny teny fikasany ka napodiany ho amin'ny tany indray izy ireo. Mamindra fo Andriamanitra. Andrindry ny fahababoana, very, tsy nanana inona ny vahoakan'Andriamanitra. Very teo anoloany ny teny fikasany. Fa indro rehefa nitodito, niaiky ny fahotany, ny bebaka, niezaka hitady an' Jehova izy ireo, napodian'Andriamanitra ho amin'ny tany indray ireto vahoakan'Andriamanitra ireto. Zay no fepetra ny fampodiana. Ao amin'ny boky Jeremia 4:20. Jeremia 4:20 nga ny andininy 9 dia misy teny mahafinaritra ato manao hoe: fa hojereny masoko izy mba hanasoavako azy, ka ampodiko ho amin'ny ity tany ity, ary ahoriko izy fa tsy ho ravako, ary amboleko izy fa tsy hongotako. Teny fikasana mahafinaritra, fampodiana taon'i Jehova. Ao amin'ny Jeremia 4:30 dia milaza Jehova fa ho avy izay fotoana ampodiana izay. Ao amin'ny bokin'i Ezekiel 4:10 dia lazain'ny mpaminany Ezekiel fa angonina hody isika. Andriamanitra mihitsy no manangona antsika hody. Ao amin'ny bokin'i Ezekiel 7:30 andininy 4:10 dia zao nataony: ary ataoko anatinareo ny fanahigo dia ho velona ianareo, ary amponeniko any amin'ny taninareo ianareo, ka dia ho fantatrareo fa izao Jehova no niteny sady natanteraka izany ho Jehova. Dia amin'ny andininy 5:20 ary honina any amin'ny tany izay omeko an'i Jakoba mpanompoko izy, dia ilay no nenany razanareo, ka honinaniny sy ny zanany mba amin'ny zafy mandrakizay, ary Davida mpanompoko no mpanapaka azy mandrakizay. Ho avy hody ho any amin'ny tany izay omeny Jehova antsika isika amin'izay fotoana izay. Kanefa mila antsika mitodika makeo aminy isika, mitady an'i Jehova, miaiky ny fahotana,
mibebaka eo anatrehan'Andriamanitra, mibebaka, mila miova isika, mila manatona an'Andriamanitra isika, satria efa tian'Andriamanitra ny ampodiana isika indray amin'ilay tany zay very tany aloha tany ariana tany. Ho tanteraka io teny fikasana io ao amin'i Jesosy. Ny mpaminany Isaia 7 dia nilaza fa ho tanteran'Andriamanitra ao amin'i Jesosy ny fampodiana. Ao amin'ny Zakaria 7 amin'ilay andinina tao tadina teo, amin'ny Zakaria 7 dia mba voakitsika mihitsy Zakaria 7. Zakaria 7 ka ny andininy 9:10. Dia zao no vaky n'ilay teny amin'ny Zakaria 7 ka ny andininy 9:10. Ho vonjeny Jehova Andriamanitra ireny amin'izany andro izany, dia toy ny olona izay ondriny, fa toy ny tsatso-boninahitra mamirapiratra eny amin'ny taniny ireny. Mahafinaritra fa ho avy ny fotoana am-podiana, ary zay no andina tao datsika manao, miverena ho amin'ny fiarovana mafy ianareo mpifatotra manana fanantenana. Anio no ambarako hoe hanonitra avy eny ho anao aho. Ho avy ny fampodiana antsika, ho tanteraka izany ao amin'i Jesosy Kristy. Ampitomboy ny finoana ry mpiara-midinika namana. Marina fa mafy ny toe-javatra ampiandrasana an'izany, fa kosa Andriamanitra no hatanteraka an'izany. Izy no manangona izy no hatanteraka an'izany. Izy no itaona antsika, amerina antsika indray ampody antsika ao amin'izany toe-javatra izany. Noho ny amin'i Kristy dia nomena heviny ilay tany vaovao izay nampanantenana antsika. Nanjary tadidin'ny fitahiana ara-panahy izany ny teny fikasana izany, ho tanteraka ao amin'i Jesosy izany. Any amin'ny tany vaovao no tena fahatanteran'ny fanatapony teny fikasana momba ny fitsarana sy ny fiainana be dia be, ary ny fiadanana amin'ilay tany vaovao sy lanitra vaovao, tsisy fahotana intsony ary tsy misy fahafatesana intsony. Ampodiana amin'ilay tany vaovao isika iray avy. Tsy androko izany, ary mino fa tsy andronao intsony izany, fa ny anjarantsika dia izao hoe io ampiandrasana izany andeha isika hitady an'i Jehova amin'ny fontsika rehetra, hivavaka isika. Andriamanitra, mientanentana ny fonay, dodina izahay, andre atanteraka izany teny fikasanao izany. Ho avy ny fotoana ary matoky izahay fa ho tody amin'ilay fampodiana amin'ny lanitra vaovao vaovao izahay. Io ampiandrasana izany anefa dia mangataka anao izay Andriamanitra, tario amin'ny lalana fanena masina izay mba hitady anao amin'ny fonay rehetra, hiaiky ny fahotanay, hiaiky ny tsy fahatanterahanay, hitodika ho eo aminao. Misaotra noho ny amin'i Jesosy Kristy izay hatanteraka izany fampodiana izany. Aoka izany no fanantenanao anay amin'ity tontolo andro ity. Mba afaka tononona saingatana amin'anarana Jesosy irery ihany. Amen.